Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata enina jona 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia fito jona 2023 amin'ny ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ny manakaiky an'i Taolagnaro amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny morontsiraka rehetra manomboka ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,7 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,6 metatra, hahatratra 1,8 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny Mpanonja na An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,4 metatra any amin'ny tapany atsimo rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny Mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Nosy Be. Hiovaova ny any an-kafa, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny Mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,7 metatra.